Inona moa zany no tokony atao raha ohatra ratsy tarehy, ratsy bika aman'endrika? Zay zany no thème fakafakaiko androany hoe ianao zany mahatsapa ny tenanao fa hoe ratsy na lazain'ny olona fa ianao ratsy, ianao ratsy a, elaelan'ny sipa, elaelan'ny bandy a, tsisy mpitia, elaelan'ny fiarahamonina fa hoe ratsy, ratsy bika aman'endrika, ihomezan'ny sasany, ihomezan'ny mpianatra any am-pianarana hoe ratsy ianao. Zay zany no fakafakaiko. De raha ohatra ary ianao zany ka hanaiky an'izay hoe ianao ratsy a, ianao ino moa zany tena ratsy ianao a, de hijanona am'zay ve mandra-pahafatinao zany a, hiaritra an'izay fampahoriana ataon'ny fiarahamonina anao zay a, ataon'ny manodidina anao zay a, ataon'ny mpiara-mianatra aminao a, ny namanao sy rehetra rehetra zany a, mieritreritra anao ratsy. De enao ve zay de hiaina am'zay mandra-pahafatinao? Inona moa zany? Hiaritra fijaliana zany ny iainanao mandra-pahafatinao satria hoe enao ratsy. Zay le izy. Dia misy vahaolana, tena misy vahaolana tena azo tsapain-tanana mihitsy ary zavatra niainako a no tantaraiko aminareo a sy ny expérience rehetra tamin'ny fiainana. Ah, tonga de tokony alaina fotsiny hoe raha ohatra zany misy miteny anao ianao ratsy, de inona moa zany le critère ahafahany milaza fa ianao ratsy? Le sainao zany tsy tokony hanaiky mihitsy pepoin'olona hoe ianao ratsy ah. Miady anie na zany eto amin'ny pejy eto de miady aman'olona isan'andro isan'andro, teren'ny olona hoe ratsy ah. Fa ahoana moa no lazainy fa ratsy ah? Any zany zara tokony ataonareo anatin'ny saina hoe fa inona le critère ahafahana milaza. De raha ny critère moa zany raha gasy de rehefa mainty a de ratsy a, rehefa ngita volo a de ratsy a, rehefa petakorona de ratsy a, de inona koa zany hoe zavatra misy amiko daholo zany zavatra rehetra zany. Fa maninona moa zay ny critère ampiasain'ny gasy? Satria zay no critère tamin'ny fanandevozana nataon'ny vazaha, zay no critère nampiasain'ny vazaha tamin'ny fanjanahantany mba ho vazaha no milay. Ary na Jesosy, sarin'i Jesosy ara de nataon'ny vazaha ohatran'ny vazaha, maranitra orona, fotsy a, tso-bolo a. De am'izay fotoana zay zany ianao zany raha ohatra ka nitezaina amin'ny fivavahana kristianina, mahita ny sarin'i Jesosy de tonga de hitanao hoe zay mainty rehetrarehetra de ratsy. De iza moa zany hanaiky an'izany? Za ve zany de hiaritra an'izay mandra-pahafatiko hoe elah ratsy elah? De tsy ampesipa ino moa zany mba manjary mihitsy aho zany fa hoe ratsy. De inona no tokony atao? Inona no tokony atao? Ny zavatra tokony atao voalohany a dia inona moa zany? Tsy manaiky, tsy manaiky hoe lazain'olona fa ratsy ianao, tsy manaiky. De ahoana fomba atao? Ato anatin'ny saina ato zany a no tsy maintsy positif hatrany, mandresy lahatra tena ianao isan'andro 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 a fa ianao tsy ratsy, ary ny zavatra eo am-pelatananao a no ampiasainao. Inona zavatra eo am-pelatananao? Inona zavatra am-pelatananao? Ny atidoha, ny intelligence, zay no azo ampiasaina. Ary io zavatra voajanahary misy aminao io a de azonao exploitena dôlidôlidôly io a amin'ny avantagenao. Azonao exploitena daholo ny zavatra misy amin'ny avantagenao. Ohatra fotsiny, za zao a hoe be ravin-tsofina, ay be ravin-tsofina be a, ranga-tsofina be lery, be ravin-tsofina. Na ny zanako ara de vao mijery aloha de hoe ranga-tsofina be zanaky ialahy. Fa inona moa zany? Amiko de chance ny nanako sofina ranga, satria ny sofina be sofina de olona manana oreille musicale no manana sofina. Jereo ny musicien rehetrarehetra, ny sariny grand musicien rehetrarehetra fa be sofina be daholo. Zany hoe ny zavatra misy aminao zany azonao exploitena amin'ny avantage-nao dôlidôlidôly, fa tsy azanao ah za ranga sofina za de hiforitra de kitsahan'ny olona de ana avantage io sofina ohatrany. De jereo ny tanako a lava matsoratsoraka, lava matsoratsoraka io tanana io. Raha ohatra lava matsoratsoraka ny tananao a de olona afaka manao mozika anao zao. Fa jerevo ny manodidina anareo a zay manana tanana. Tanana botolo be, botolo be sady fohy ohatra na bota be le tanana, reny olona reny de olona tsy hahay, tsy hahay hitendry gitara, tsy hahay hitendry mozika n'inon'inona mihitsy reny olona reny. Fa za zany araraotiko hoe aa za manana tanana lava matsoratsoraka de afaka mitendry gitara, afaka manao mozika. Jereo ange le tanan'le bandy anankiray le tsy mahay mozika ery nefa malaza iny e! Jereo ange ny tanany iny e! Fa tena botolo ary tsy hainy mihitsy izy mandrapahafatiny, tsy hay hitendry mozika mihitsy izy amin'ny mandrapahafatiny. Zay zany de avantage, ny sofiko ampiasaiko, eh, ny tanako ampiasaiko. De avy eo aho za 1 mètre 80. N'inon'inona hoe ratsy tarehy lah, eh ngita volo sososo, za 1 mètre 80. Za 1 mètre 80. Raha 1 mètre 80 de avantage-ko zany ahafahako manao sport ohatran'ny hoe basket na volley izay nataoko foana ta Madagasikara anatin'ny 15 taona zany a, tanatina club première division nanao basket. De avy eo aho nivadika volley de hatramin'izao mbola manao volley a. Ka raha ohatra 1 mètre 52 na ohatr'izany tsy afaka hanao an'izany mihitsy de raha rotiko ireo eh, ho azavaiko aminareo hoe inona ny antony anaovako mozika, inona ny antony anaovako basket, anaovako volley eh. De avy eo a, raha ohatra ka maintsy ny hita vola de inona zany ny avantage-ko am'izay? Ny avantage-ko am'izay a de raha sipa vazaha tany Comore zay a, musicien maromaro a tany Comore, de ny bandy zany a, inona moa, ny ankabetsahany niaraka taminay tany zany de merina zany zalahy zany, tsobolo a, fotsy a, beau gosse entre guillemets a, fa za le bandy mainty be sady ngita volo. De ahoana zany ny adivako am'ireo bandy reo amin'ny samy côté sipa, samy côté vazaha? De ahoana? De gaga anareo a, fa za no tena nazaka sipa indrindra tam'ireo musicien reo a. Za nazaka sipa, de za raha tamy voalohany mbola tsy resy lahatra hoe zany aka beau gosse, de inona moa zany, niaraka tamy sipa vazaha, de ny sipa sud africaine zay no tena hoe o zao ahoana hoa am'ireo bandy rehetrarehetra reo, de maninona ianao miaraka amiko? De iza ho ny beau gosse am'ireo? Iza ny beau gosse am'ireo? Satria le merina fotsy matetika fohy kely, boribory kely, ino moa zany, mofo baolina ein, kely vatana de any fa boribory ny tarehy, de tsoboly, de a tsara. Fa ireo merindreo, bandy merindreo tsy anaiky mihitsy hoe tsy beau gosse izy a, jamais de la vie tsy anaiky an'zany. Raha aminy izay ny beau gosse ity a, fa za tsy afaka noresena lahatra koa za tsy beau gosse a, satria za petakorona de hoe tsy beau gosse inao no tena zay ny critère anao zay ny critère ny fiarahamonina zay ny critère ny gasy zay a, fa tsy voatery critère anao sy ny critère ny eran'zao tontolo zao. De tany Akomora zany a, nazaka sipa deuxième dauphine any Miss La Réunion, deuxième dauphine any Miss La Réunion zay a, inona moa zany, Marie José a Dalo zay ny anarana, Marie José Dalo. Nanao vakansy tany a Comore, tany amin'ny le hôtel niasanay a, de zahako le sipa, de gaga daholo ny bandy hoe ahoana ny zakan'lahy, de za koa raha gaga maninona ny zakako. De avy eo nanontany an'le sipa, le sipa nanafatra sary hoe ahoana zay zany façon sarinao, t'es tellement beau. De gaga be hoe se fout de ma gueule ou quoi, c'est quoi cette histoire ohatran'zany? De za koa raha tsy nitratra ny côté le sipa satria zay le fa hoe elahy le ratsy foana e, fa mandindy eo zay a, de mandeha soirée ao amin'ny hôtel zany a, de mandindy, de avy eo a nandeha zouk love tam'le sipa, de hitan'le copain musicien sasa, za tsy nitendry amin'io zany, sasany zany a olo ty ary tao fikitra be am'lahy le sipa ozy lahy vita nge lahy a, teo mikipy mihitsy maso le sipa mandeha am'lahy cause ve zany, re marina ve zany le lika? De rehefa natao ny fikotiana de zaka lana sipa maty be tamiko de zany gaga fa ahoana zaka beau gosse moa sa ahoana eo no découverte voalohany hoe tena manana bogosité ny tena, fa ny tena tsy mahafantatra zany fa teren'ny olona fotsiny ino hoe tsy beau gosse, teren'ny olona fotsiny hoe ratsy, hiady aman'olona foana, anazava aman'olona foana. Fa de ny expérience ny iainana no ahitana an'zany rehetra zany, no azo ampiasana rehetra zany. De teo zany iny le hoe deuxième dauphine iny, fa za avy nanana sipakarana tsy ray a. Manana sipa sinoa, japonaise, vazaha, gasy, merina, andriana, tsy haiko fa en tout cas ho an'izay mahafantatra ahy, be dia be ny sipa manja, tena manja zakako niaraka tamiko, ary za mbola tsy ary niaraka tamin'ny sipa hoe ratsy entre guillemets, satria inona ny antony? Mitravy ianao anatin'ny sainao hoe ianao tsy lazain'olo hoe ianao ratsy dia hiaritra amizay fa rehefa resy lahatra ny tenanao hoe beau gosse ianao a, manja ianao a, rehefa resy lahatra ny tenanao a, ny subconscient nao no travailler-nao hoe manja ianao a, hafa ny impact an'izay amin'ny olona miaraka aminao. Avy eo a, tany amin'ny ISCAM, nianatra tao amin'ny ISCAM, tamin'ny ISCAM fantatrareo fa bourgeois daholo ireny merina bourgeois rehetrarehetra ireny, olona manam-bola daholo tao amin'ny ISCAM, de normalement zany a tsy havaky lapa ao zany e, tsy vaky lapa ao. De jerena tao am-pianarana misy sipasipa le branché reny miarakaraka amiko rehefa heure creuse na mifampitaritarika any an-trano ohatran'izany. De gaga amin'ny bandy aho fa maninona le tsipa reo miarakaraka amle ry foana, le ry nefa jereo le ry andevo lahy, jereo le ry mainty be sao sao sao. Tsy hanonona anarana aho fa efa nanonona anarana aho ndray mandeha teto a, reo olona rehetra reo a, fa aleo androany tsy tononiko le anaran'le olona fa tena nampitovoin'ny bandy amin'ny gidro, misy sarina gidro zay tao amin'ny ISCAM ho an'izay inona moa zany nianatra tamiko tamin'ny tourisme na tao am'le salle tao, salle ao amin'ny ISCAM ao a, misy sarina gidro zay ao amin'ny inona moa zany ao amin'ny anina tao, de raha vao miteny aho de tondroin'le bandy foana le any eo de ataondry lahy ohatr'izany, de za zany le gidro, de nefa jerena avy eo a le sipa manjamanja tantara miaraka amiko manaraka anahy foana, satria inona ny antony? Satria za manana atout hafa ankoatran'le le eritreritry ny zalahy fa potentiel an-dralahy, ny atout hafa de l'intelligence zay, ianao mahay ao am-pianarana, fa anao manaraka an'izany ianao manana sens de l'humour, le za le mampome foana ao am-pianarana de tian'ny sipa miaraka aminy satria za olona bon vivant ein, de aveo koa za koa inona moa zany miaraka teniko teo hoe mitendritendry gitara, tia mivazivazy miaraka amy sipa, de tian'ny sipa raha vao tsy mianatra de hoe andao any aminay Ikoto, andao hiaraka aminay sasosasoso ein, satria za le bon vivant, manana ny fahaizana mitendry gitara, mampirevy a, mampime a, intelligent, ny zavatra resahako intéressant amy sipa, de zay no azahoako sipa tao amin'ny ISCAM, zay mahatonga sipa manaraka ahy tao amin'ny ISCAM, fa raha na mibandy mihitsy de hoe inona ty bandy andevo ty, inona ary ty sous-estimer-ndralahy, fa tsy manaiky sous-estimer-ndralahy hoe za zany ty andro amin'ny ISCAM zany de hiafiafy ery amy sisiny satria zay le bandy le andevo a, io le bandy mainty be le ngita volo a, le bandy ratsy, donc tsy anjarany mametraka an'izay zavatra zay, ary za zavatra ataoko anatin'ny saina foana hoe raha misy bandy beau gosse ao am-pianarana de tonga de eritreretiko hoe tsy maintsy hoe bado igny, tsy maintsy bado igny a, hoe lahy beau gosse lahy fa lahy bado, de en plus n'izany a apetraka aminy hoe tsy maharesy anahy lahy fianarana, za intelligent lavitra noho elahy na elahy beau gosse, elahy mety arahan'ireo sipa rehetra reo satria lahy beau gosse fa elahy no bado indrindra ao am-pianarana, tsy maharesy anahy elahy any amin'ny sport, any amin'ny basket rehetrarehetra zany. Tao amin'ny ISCAM nisy ina moa zany match inter institut contre ny ISCAE a, samy tao amin'ny ISCAM tao interfilière, de za le anisan'le mamiratra foana, basketteur henjana be tamin'izany, de avy eo raikitra ny vazivazy mozika mbola za no mafy be, raikitra ny fandihizana rock, za olona nanao champion de Mada amin'ny rock, ianaranao daholo rehetrarehetra, développenao daholo ny activité rehetrarehetra io a, ahafahanao mamiratra, rehefa ohatra hoe rehefa hoe tsy beau gosse ianao, teraka tsy beau gosse ianao, ahafahanao mamiratra, fa rehefa resy lahatra ao a ny sainao a fa beau gosse ianao, manja ianao a, hafa ny impact an'izay a amin'ny olona côté-nao, satria ianao manana assurance, satria resy lahatra ny tenanao fa beau gosse, de sahanao mi-côté sipa manja be, na ino moa zany mi-séduire bandy manja be ho anareo sipa, hoe misy mi-séduire bandy beau gosse be, raha vao resy lahatra ny sainao, subconscient-nao hoe ianao manja, de tena misy an'izay attrait zay, misy an'izay sex appeal, appel ein, satria le ina moa zany le beaugossité ao anatiny ao, ny charme, ny personnalité, ny charisme anao mitambatra ao anatin'izay zavatra zay manintona bandy, fa tsy voatery hoe oh za io manja boka, za io baka manja, za io baka. Mitory belle gosse nakà zao zao zao, nefa reny sipana manja be hoe metisy any avaratra reny an, rehefa bado an tsisy bandy côte an'ireny, tsisy bandy côte an'ireny an, fa misy gaga be nareo ah to sipa nô fa so sipa tsy mamela de jereo mazaka bandy beau gosse be, satria manana atout hafa izy ary sur misy sipa ratsy fa tena miavona, miavona izy miavona be mihitsy izy hoe nefa ratsy le sipa satria sur ny tenany izy. Sur ny tenany, raha vao manana assurance ianao amin'ny fiainana de tsy maintsy mi-impose, tsy maintsy mi-impose. De andraso a, somary lavalava la vidéo fa andraso atao inona moa zany coupena anakiroa angamba ny tohizako rahampitso ny tohiny satria misy hiran'i Jacques Goldman atao amin'izy fa ny zavatra voalohany zany ny principe tsy maintsy ananana de zao, aza manaiky lazain'ny olona fa ratsy ianao. Na enao ara aza manaiky ny tenanao fa hoe ratsy. Tsy mi-conscient anao maheno ny zavatra ataonao, maheno ny zavatra teneninao hoe za beau gosse, za tay amin'ny amana. Maheno an'izany ny subconscient anao. Ka rehefa izay no entinao amin'ny fiainanao fa tsy hoe enao za manko ratsy, za zany dia tsy tian'olo fa ratsy. Raha vao mijanona amin'izay enao an, dia mi-souffre enao mandra-pahafatinao. Fa tsy manaiky an'izay ianao, tsy manaiky an'izay ianao, manana atout be dia be hafa ianao an, ahafahanao an mitsambikina amin'izay zavatra izay. An, zay aloha fa tohizantsika asiantsika deuxième partie ilay izy fa somary lavalava. Sur daholo.